Pardon monsieur, excusez-moi, comme ça vous êtes au chômage technique dans votre usine là, hein? Bah tu vois là, on est chômage. Toi chômage, moi chômage. On ne peut rien faire, quoi. Le Covid nous frappe dans la tête jusqu'aux pieds, quoi. On ne peut rien faire. Il faut chercher du travail. C'est pour ça que j'ai poussé mon bicyclette là. Allez, pousse là, monsieur. Ah, vous me tardez avec mon affaire, quoi. Ah, il faut chercher du travail. Ah, azafady ramose, azafady e. Ahoana? Ah, saika anontany hoe ahoana sy ahoana moa ny vidim-piainana amin'izao anatrehan'ny fiakaran'ny PPN sy ny zavatra nisy rehetra? Ay, zegny. Za ke mivantagna amin'ny télé ma za ke. Ie, mandeha ka. Ny télé, Ah. ny télé Tiara. Hita za ko. Ya, hita ka, Ah hita. bon, ya. Hitanao, ramose, sa vonaka anao fa sarotry fiainana ie. Raha aiza loatra amin'ny chef secteur président fokontany mba andeha agnatitry vary an-tragnonay akao tsisy akao i. Bon, hafatra alefako aminandreo ambony jiaby akagny, tsy haiko na ambonin'ny escalier nindre agny na ambonin'ny tafontragno fô raha hafatra alefako aminandreo, mijaly zahay madiniky ty e, na baolina quatre tsy hita, vary fotsy efa tsisy.